era fanja ameza panga mjana kwa lone sana kasista kwa mtaa kusama na usara vilana akonga timba si sema mila tuska pamelo nienta gatitani magiri mafimbai yengi normali bata utuarari ukitari sari sari bamila fanga piaga sana ye pena na saru Orda zari sairanga, idi pena ngana ena fari da suazu, na vadika feritiru na zari sisi. Fama piana leti toga tie mata, mata kanga. Sana kasista ngomza, kasama na usara vilana, akonga timba si, sema mila tuska pamelo. Ando chiquiara kitana, bitundila na bitundana, oh, nila musika fatnero, fatsika tina saída. Ila voz famizade, ila voz famarare, ila voz famizade. Ila voz famizade, ila voz famarare, ila voz famizade. Ila voz famizade, ila voz famarare, ila voz famizade. Sembra mila tena mora, ila voz famizade, ila voz famarare, ila voz famizade. Sembra mila vari mora, ila voz famizade, ila voz famarare, ila voz famizade. Sembra mila na ne marare, ila voz famizade, ila voz famarare, ila voz famizade. Sembra mila tena mora. Ja, hira avy amina kama anankiray zay MC zay ihany no hitako amin'ny message-ny mba nangataka izy mba alefa eto amintsika dia inona alefantsika iny ho anareo zay manam-pahaizana amin'ny talenta amin'ny resaka hirahira tahaka izany dia rehefa tsy mbarakaly Ralainarivo baba Marcora Kipindina spécialiste en BMW zany dia efa hira anankiroa fa tena tsy afenina fa tena la reprise est souvent dure, très très dure. Tena mavesatra be mihitsy zany efa niakatra colonel manko zao satria tsy capitaine John tsy ny fiantsoana fa colonel John indray satria tao anatin'iny vakansy iny zany dia nahazo promotion colonel dia i capitaine dia tonga dia nampiakaran'le akama zay hoe aleo rangahy atao colonel John dia mavesatra be mihitsy colonel John tena valaka be ndao ary valaka izy zay mahatonga anazy hoe ndao hivavaka aloha fa mivavaka ny mamelombelon'aina amin'ny zavatra ohatran'izao fa tsy ny sakafo na ny fahazotoana fa men'Andriamanitra teny ianao dia meny fahazotoana ianao dia apetraka ampelantanany ndao ary
Ity dia rano voasina avy any amin'ny Lourdes ary nentina kama avy any amin'ny alalan'ny pèlerinage nataony tany ary zavatra tena hitako tamin'ity zavatra ity dia zao hatramin'ny idiran'izy ity tato an-trano dia betsaka ny zavatra niova ary tsy le hoe rano amin'ny marano azy na rano voasina azy no mahatonga an'izay fa ny fahefan'Andriamanitra zany dia tsy manary ny mpanompony na aiza misy azy ary rehefa manao ny mahitsy sy ny madio izy mitady ny fiarovana ny malahelo sy ny ory dia omen'Andriamanitra tombony na hoe tombon-dahany amin'izay zavatra rehetra ataony ny mpanompony amin'izany. Dia nomeny ilay akambo izay izy ity ary tsy aferina fa tena
mbola anontaniako azy tsara moa hoe ahoana ny fomba fampiasa azy ity fa nefa nataoko dia nataoko signe de croix teto amin'ny androna. Anareo atsika protestant dia misy karazana protestant manabatibaty finoana olona. Ary izay tena anisany hoe manahirana ary mandreraka le mifampiresaka amin'ny zavatra ohatran'izay. Ny andray dia tena fadiako ireo olona ny manambanimbany na manabatibaty finoana hafa par rapport amin'ny finoako izany. Ny tenako manokana dia lehibe teo amin'ny sehatry ny fampianarana katolika. Raha tamin'ny mbola kely dia tao amin'ny Niasy de Loyola nianatra, fantarareo tsara amin'izany. Ary rehefa nanao sport aho dia tao amin'ny Masindamisely. Matetika izahay ny mitondra ny saisonnay am-bavaka dia mivavaka miaraka amin'ireo pretra ao amin'ny Saint-Michel ireo. Ka tsy zarakotry malala mihitsy no andeha anambanimbany na anivaiva ny finoana katolika nefa zaza no tazaina tamin'izany ary tsy afeniko fa tena faly sy ary eniboninahitra ny amin'izany. Andefa hira iray indray tsika satria teneniko hoe hira roa izy teo fa tadidiko fotsiny ny fisian'ity zavatra ity ary misaotra manokana n'izay akamo izay ahako nitondra an'ity rano voasina ity. VHF efa ela.
ity lotonjanaka ity zadare lalanjara fity anatonanindray nilapaniha imasuni nifiterini tinyaisana awamina isandeni sinitani imefatu janetinyana vutanana anuka malatuna jengimulanya swana unira balahiri maladimana uberiana mandrakizai imasuni ifiterini kazinya isana hawamina isandeni sinitani imefatu janetinyana vutanana imefatu janetinyana vutanana efa ela hoy VHF efa ela koa no nandondomako anao tao anatin'ny fanokafana ny sainao sy ny fanokafana ny masonao amin'ny zavatra rehetra mitrango eo amin'ny firenena sy ny fanabakananao isan'andro, ny fanapitehana ny sainao sy ny fanahinao ary ny toetranao, ary ny tena olana dia tsapanao akory hoe mipotika anie za zany ary mirava anie za zany. Ary iarahabantsika rehetra aloha za amin'ny alalan'ny fanononana ny mbola tsara hoy izay avy any avaratray hoy ny antakarana akory aby atsika akory laly mbarakalo zalahy zay salama vantaina ny tany samy taina hoy ny Betsileo manahoana tompoko ny merina kozy tompoko ny ovo tsara vahatompoko izy ny andrina tsaratsara tsy ambakaina hoy ny taranak'andrinina mandofo. Androany rehefa anao an'ity fandarana ity dia momba ny fodiny Andry Rajoelina ny Tanindrazana aloha no resahantsika ary ny tatasika na ny fampidiran-teny amin'ny entina isaina na andinihan-tsaina ka mpitandroka moa fiantsoninga Arifidy azy raha manandray be singa Enikajy Rakotomanantsoa azy zandry malala daholo reny ary zandry mahafinaritra mahay tsara ary hitako hoe na zandry ara miazakazaka be amin'ny fivoaran'izy roalahy amin'ny fanaovana an'izany atao hoe tsy moramora anie manao an'itony ase itony amin'ny resaka editorial zay ataonao satria averiko any hoe raha kely fotsiny ianao no tsy cohérent anatin'ny zavatra misy
dia sahirana ianao ary zay no ataoko hoe mihazakazaka ny fivoaran'izy roa lahy satria tena navita dingana lehibe izy ao anatin'izany atao hoe filazana vaovao ny amin'ny alalan'ny observation. Ny mpanao gazety manko tsy manao raha ny tena hoe gazety zany hoe mpanao gazety ianao dia observation no ataonao, mijery ny tsy mety ianao ary mampirisika ny mety izay tokony ataon'ny fanjakana na ny mpanohatra. Raha ny tena marina dia tena tokony miezaka hoe tsy maindany amin'ny atsy na tsy maindany amin'ny aroa. Fa raha ny ka Madagasikara manokana dia tsy vita izany satria isan'andro isan'andro dia mahita zavatra tsy mety ataon'ny mpitondra. Eny fa na dia ataon'ny mpanohatra ihany koa raha ka dia eo amin'ny tenako manokana tsy olana amiko ny milaza ny teny milaza ny zavatra ataon'ny mpanohatra tsy mety, izay tsy mba hoe ato aminahy zany tsy misy le karazana hoe tsika samitsika efa aleo tsy mifanebaka satria le izy ny antony dia zao ny tondrana ny firenena dia tsy vitan'ny tsokombaomba satria rehefa mitondra ery le olona rehefa avy eo ianao nanafina ny toetra ratsiny na ny toetra likany no afa-baraka amin'izay zavatra miseho. Zaho zao tena miteny aminareo fa matsiaro tena ho menatra, matsiaro tena afa-baraka raha ohatra hoe mandinika an'itony Andry Rajoelina itony. Tena hoe zaza teo an-tanàna tena nitaizaina angamba sisany tsy natao satria efa lehibebe izy. Fa anisan'ny dokafan'ny tena tamin'izany andro hoe tena mba hiendry ilay kely ity. Matsiaro tena menatra ary matsiaro tena afa-baraka ahako. Nanana namana antsoina hoe Lalatiana Rakotondrazafy. Ny zavatra niteneniny tsy nety rehetra taloha no ataony amin'izao fotoana izao. Tena menatra ianao ary tena matsiaro afa-baraka ianao. Nefa ny idiranao loza tao anatin'ny olana maromaro zany atao hoe finamanana tamin'izany atao hoe Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy zany. Saika nampigadra aza, saika mitondra anao tany amin'ny figadrana aza. Fidèle moa dia niaraka nigadra tany amin'ny violon, fa tsy nigadra fa niaraka niadiana. Dikany hoe nigadra manko dia mihidy ao anatina efitra anankiray ary tsy mivoaka ao. Dia nihidy tao amin'ny violon tao ry zareo, niatoka aingana mihitsy Fidèle tamin'izany. Menatra ianao satria ny zavatra nikontrena, zavatra niezahana tsy ho tonga ary hiverina amin'ny malagasy no indrisy lasa Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy nanenanoana an'ilay olona. Izay vita ihany satria safidy izay fa ny tena olana dia Ramatoa Lalatiana miteny izao tsy mety, izao n'izao zany hoe raha ny tena marina zany ny mpanohatra politika amin'izao fotoana izao dia raha te hanohatra ny fitondrana io, ho an'ny mpanao gazety manko tsy mety ny manao ny réchauffé. Ho anareo mpanohatra politika dia moramora fotsiny averina aminy ny zavatra niteneniny na ny teniny mihitsy alefa amin'ireny Facebook ataonareo ireny dia mino aho fa mahatsiaro tena mety ho menatra ihany ilay ramatoa amin'ny zavatra tsy mety ataony amin'izao.
Ny fahendrena ho ana fanetretena no resahantsika teo ary tsy afenina fa misy ihany ny teny mihoatra amin'itony roy itony, amin'itony tambazotra itony. Izay koa le antsoina amin'le hoe soft communication na communication, fa teny anglisy moa izy de zay no itondrana azy. Fa ny tena marina de mba ahafahana mandona ny sain'le mpieno zay efa reraky ny fitadiavana, reraky ny fiasana saina. Raha mihaino aho zao dia misy olona rehefa mihaino anahy dia en différé ohatra dia resy tory izy, fa rehefa le miakapeo tampoka iny a de taitra izy, tsy olona ray io na roa, dia miverina izy mihaino anahy. Misy olona vao maraina ao am-pangalana dosy tokony ho 10 minitra atsasak'adiny satria angalany filinina amin'ny journée zay entiny hiainona anahy, ny fihainoana, ny fandaharana ndao sahia. Ilana tsinodin'izao zany ny fiakarakara ny feo, ny fitsivalanan'ny teny diso, tsy tena hoe olombelona ihany fa rehefa diso de diso. Zay no nametrahana ny fialan-tsiny. Rehefa diso de diso, fa tsisy hoe fa na satria na hoe ihany na mba, fa rehefa diso de diso. Ny fahendrena sy ny fanetretena dia mitondra any amin'ny inona re ny fahalemana ara-tsaina. Raha ratsy tonona manko le fahalemana dia lasa hoe fahalemena. Fahalemana ara-tsaina, fahalemana ara-panahy. Satria ianao araky ny nampitaiko taminareo indray andro reo hoe ny fahendrena dia tsy anarana, ary ny fahendrena ety ambonin'ny tany dia fahotana any an-danitra raha araky ny soratra masina. Fa ny fahendrena matetika dia tsy azon'ny olon-drehetra. Tsy olon-drehetra no manana ny fahendrena. Mino aho fa mety mba amen'Andriamanitra kely amin'izany atao hoe fahendrena zany ny tenako. Fa raha izaho manokana aloha dia mahatsapa aho hoe tsy hendry aho, fa vao teo aho aza ny miala tsiny taminareo. Fa ny fahendrena raha ny araky ny soratra masina ihany koa dia avy amin'Andriamanitra. Izay fahendrena izay no matetika ny endry dia manana fanetretena amin'ny fitondran-tena. Tsy mandefindefitra, fa le fanetretena eto dia ny fandraisana anjara amin'ny asa tokony atao amin'ny firenena, fandraisana anjara amin'ny adidy tokony atao amin'ny mpiarabelona, fandraisana anjara amin'ny zay tokony atao rehetra eo amin'ny fiarahamonina, fandraisana anjara amin'ny adidy sy andraikitra any amin'ny finoana, fanatanterahana ny fanompoana an'Andriamanitra, ny fanarahana ny ara-panahy. Ny fanetretena dia mitondra any amin'ny fahaizana mihaino ny hafa. Ny fanetretena dia mitondra avy amin'ny fahendrena dia mitondra any amin'ny fahaizana manapaka. Satria rehefa mahay mihaino ny hafa ianao dia
hainao tsara zany ny mahazo ny hevitra maromaro ao anatiny tokony hitondranao ny fiainanao manokana, fiainan'ny mpiarabelona aminao, fiainan'ny tokantranonao, ny fiainana amin'ny fiarahamonina ary indrindraindrindra ny fiainana amin'ny firenena. Namoaka publication hoe satria rehefa nijery ny zavatra nisy tamin'iny herinandro iny ny ireto etsiketsika, rehefa izy natao hoe etsiketsika zay de kely izy zay, fa tsy tena hoe hetsika kely fa etsiketsika nataony ireto vondrona mampara sy ny vondrona RMDM. Namoaka publication hoe ny isan'ny mpanohana ny mampara eto Frantsa dia 300, ny mpanohana ny RMDM dia 100 eo, zay no hita aloha zany, satria ny tena marina ao no miteny hoe 500 sy 250 personnes ny tao amin'ny ambasady. Ny tenako nanisy ary amin'le sary panoramika navoakan'ny RMDM 270 nisan'zareo teo, fa ny fanetretena dia mametraka azy hoe natao 100, ary ny akama, satria ny akama tsy ary mbola nanao fihetsika ohatran'ireny na hoe hetsika ohatran'ireny, fa ny hetsika hafa no fomba fanaon'ny akama dia natao hoe 10 no isan'ny mpanohana ny akama. Nazahoako remontrance izany publication nataoko zany ary nazahoako correction sévère, ary zary tezitra ireto ny antso ka niteny hoe fa ahoana Monsieur Fleury no ahafahanao miteny fa 10 fotsiny isika? Monsieur le Président, fa maninona no soratanao hoe 10 fotsiny isika? De rehefa nazavaiko hoe amin'ny zavatra ohatran'itony fantatrareo tsara hoe aiza ho aiza no misy antsika par rapport amin'ireo mouvement anankiroa ireo, fa ilaina ny fanetretena. Ay ve zay le izy Monsieur le Président, ay ve zay le izy Monsieur Fleury. Za manko tsy de tiako loatra ny antsoina hoe président zay, tsy de voako loatra zay ary tsy afeniko fa tsy zakan'ny lamosiko zany antsoina hoe président zany. Fa aleo manetry tena, fa zay manandra-tena ihany no akapoka hoy ny fitenenan'izay tahaka an'le hoe ao am-piangonana de lasa ianao mitonatona ny ery aloha be ery, de aveo misy miteny anao hoe mba mety ve toko mba mipetraka ery aoriana ery ianao fa misy ray aman-dreny lehibe tokony hipetraka eto raha mba mety. De alao tsy hiady amin'le chiffre tsika na hiady amin'le hoe zao tsika, fantatsika akama tsara mihitsy hoe ahoana isika, aiza ho aiza tsika, ary mino aho fa vitsy ny afaka hamaly hoe firy ny marina nisan'ny akama, fa raha ny fichier aty amintsika aloha sy ny fiche amin'ny ny email sy ny renseignement amin'ny resaka telefona, ny adresy email na ny toerana hipetrahanareo dia tsy afeniko fa raha page anakenina amina kahie tsy ampy a, matevitevina ihany hoy le fitenenana, ary rehefa misy ny zavatra alefa na tenenina rapida be ny réaction anareo ary azagaga loatra re tompoko raha nataoko hoe 10
alao tsarain'ny olona ho vitsy toy izay ho dedehaka hoe maro nefa rehefa misy ny zavatra atao miboridana ny manenjika isa zato ara tsy vita ary azafady fa magnodidina ny masoko ary afa-baraka fotsiny eo avy eo mitsanga menatra fotsiny ianao fa olona zato ara tsy voangonao fifampiana tosika vatsy ampiana tosika avary zay vao mety hahatratra 500 na 300. Fantatrareo tsara fa raha izany atao hoe 300 isa izany tsisy dikany akory aminareo amintsika no mameno amin'izany ka tsy dia sarotiny loatra amin'ny zavatra ohatran'ireny satria tsapako fa tezitry nareo ary nalahelo satria mety mandeha ny ady hevitra any ambadika any hoe ny lahara-ny lesy 500 tsy azony lahy akory zay vao manao fihetsika anankiray ohatran'izao hoe de mety misy miteny hoe io ara ny président lahy milaza fa folo fotsiny lahy aza de variana miady hevitra loatra amin'izay fantatrareo tsara fa na fivoriana fotsiny ny mpendraikitra ara ao anatin'ny association antsika dia lasa lavitra tsika raha ny isa fotsiny avy aloha ny hafa no ho faly amin'ny zavatra amin'ny alalan'ny atao hoe sarcasme na ironie manko ireny hoe io fa mireconnaître fa folo fotsiny izy menakavy dia ianareo ihany no mahatsapa hoe ijereo reto izy fa voafitaky président amin'ny resaka ary fanina tanteraka satria faly ery amin'ny zavatra any amin'ny tsy tokony andehanany ka dia ilaina ny manetry tena amin'ny zavatra atao ilaina koa ny matsiaro diso miala tsiny publiquement rehefa misy tsy mety amin'ny zavatra atao indrindrindrindra fa ny tenanay izay mitarika ny olona andehana amin'ny lalana mahitsy ary mahasoa fa tsy voatery mahafinaritra no tsy maintsy manao zavatra ohatran'izany ary mametraka ny tena ho any amin'ny ambany indrindra amin'ny sehatry ny fanapahana, sehatry ny fandiniana ary ny sehatry ny fitenenana. Izay no mahasamy hafa an'le hoe hafa ary betsaka no variana amin'izany, hafa ilay Fleury Rakotomalala hoe eto amin'ity fandarana ity fa rehefa mihaona aminareo direct izy dia matetika ianareo ny gaga hoe ay ve ianao monsieur Fleury be vazovazo be ohatran'izany de zany tsisy monsieur anaty karapanondroko. Marina aloha c'est vrai, j'aime pas le tutoiement facile et rapide. Tiako ny manaja olona ka any aka manao tompoko foana na de hitako ara fa afaka mifanao ialatsika na afaka monsieur tutoyer tsika satria le problème on n'a pas joué aux billes ensemble. Faut toujours mettre cette barrière invisible dans nos relations toy izay mametraka tsy fifanajana ao anatin'ny zavatra atao. Eto zao dia misy olona eto mirebondira zany atao amin'ny YouTube zany. Aleo mahita olona roa say toy izay olona zato misalasala hoy izy. Ny zavatra ohatran'izany dia ny olombelona manko manana zavatra tenenina foana ary tsy hanana fanetretena mandrakizay ny olona ohatran'izany hoe aleo mahita olona roa satria olona 170 ny voangonao tsy tratranao akory ny olona zato
Tsy trotra kokoa ve reo olona ny manaiky hoe ary am'izay fotoana izay ny olona mahita hoe mahitsy kokoa reto olona reto amin'ny fomba fiasa, manana fahendrena kokoa reto olona reto amin'ny fomba fihetsika, satria manjary ny zavatra resahana anie de vahoaka e. Ary raha tsy vahoaka ianao tsy mahonga mpanjakana. Raha tsy vahoaka ianao tsy ampitodika ny hafa. Efa nalefako teo ny hiranao Rongomavo a. Efa nalefako teo tany amin'ny voalohany mihitsy fa tara ianao. Raha tsy vahoaka ianao tsy hasarika ny sain'ny maro. Zany hoe ao anatin'izany atao hoe fanomezana fanapahan-kevitra ampivily ny tantaran'ny firenena dia tsy maintsy vahoaka. Na misalasala ianao na tsy misalasala ianao rehefa tonga eo ny olona, na misalasala le vahoaka na tsy misalasala le vahoaka, rehefa tonga eo le vahoaka de vahoaka zay, de efa basy zay hozy izy ny any avaratra zay. Fa raha itenenao hoe alao anao olona roa saito zay olona zato misalasala de reveo seulon ary ny anao hozy ny olona fa nareo zany sa. Kanefa rehefa tena tonga tokoa zany ny tena hoe fidinana an-dalambe hoe ndao ary amin'ity reto olona roa. Any Madagasikara anie misy zany e. Na ilay mpitarika tena hitokony hitarika ara tsy hita izy. Tsy ndray mandeha zany hoe nisy fidinana an-dalambe ny taritiny tena mpitarika. Nidiny eny an-dalambe ny pasteur Andriamanjato, nidiny eny an-dalambe ry Andry Rajoelina, nidiny eny an-dalambe ry professeur Albert Zafy, nidiny eny an-dalambe ry Ray aman-dreny Monja John. Fa tsy fiteny mihitsy mandrakizay ao anatin'ny tolona izany hoe alao olona roa say toy izay olona zato misalasala. Ny olona zato de zato foana ny hita amin'ny mason'ny olona, fa ny olona roa de ozy ny olona hoe karakarao fa mivoraka fa jereo ary reto izy miboridana. Tsy adalany Andry Rajoelina tamin'ny 7 février no nanakarama olona amin'arivony mipehana 50 000 par personne. Nentina nidina teny an-dalambe satria ianao vahoaka rehefa mahita vahoaka na misalasala io na tsy misalasala de voasarika foana ianao. Zay ny zavatra phénomène social anankiray tsy azonao divirina. Ka raha miteny amiko ianao hoe roa toy izay olona zato misalasala de miteny ianao hoe tsy hainao ny politika, fandana aloha mianatra aritmetika, fa raha hanao politika ianao tsy hainao ny politika tompoko. Ary tsy fantatrao ny atao hoe politika. Miisa ny vahoaka na netiny Andry Rajoelina avy any anaty avion io, na netiny avy any Madagasikara io de ny eo ny hitan'ny olona aloha hoe hoay iretsy betsaka no iretsy. Ary le zavatra ataony iretsy anie ataonareo ihany koa e, ataon'ny hafa koa efa système anankiray mihitsy io ao Madagasikara na aty andafy azy. Izay no mahatonga anahy miteny hoe nopitehanareo anie ny politika e. Tao anatin'ny 20 taona de potika tanteraka ny fanaovana politika amin'izany atao hoe Madagasikara. Isofia ny vonoana ny jiro de niova ny résultat tao amin'ny paty telefona. Tamin'ny andro ny Ravalomana zany. Isofia bataina any anaty hélicoptère ny orina de ramborena nanaovana an'ity doublon de nampitomboina ny isan'ny karapanondro de tonga filoham-pirenena Andry Rajoelina. Simba tanteraka no fidedadedafana hoe ho tonga filoham-pirenena amin'ny alalan'ny fahasimban'ny saina,
fahasimban'ny fanahy ary indrindra fahasimban'ny vatana satria le vatan'le malagasy mihitsy mipotika amin'izao fotoana zao tsy misakafo tsy mihinana. Miandry ianao. Ino ne zato fitenin'izy lalahy ny iray miteny hoe kapokako io tsisy fanetretena na ny kely ary avindray le ankiray miteny hoe barika eo io de any amin'ny ady hevitra kapoka sy ady hevitra barika any amin'ny ady hevitra telonjato sy roanjato ary folo nandanan'ny ady hevitra politika malagasy fa tsy mba any amin'ny ady hevitra ny tena fampandrosoana ny firenena hoe mandroso marina ve le firenena, inona ny hevitra tokony hampandrosoana nyity firenena ity. Fantatrareo tsara fa za anisan'ny olona manohana ny Emmanuel Macron. Tsy miafina amin'izany ary tsy mandainga any amin'izany. Zaho raha tsy diso ny fitadiako ny programmany dia any Marseille izy amin'izao oro zao. Mitondra budget ana développement ana 4 milliards d'euros. Ianao tsara 4 milliards d'euros. Satria manko Marseille ngeda be no Paris. Vitsy ny mahalala an'izany. Marseille ngeda be no Paris. Ary rehefa nidina any izy dia mitondra ny budget 4 milliards d'euros io. Fa zao ny zavatra teneniko anareo. Mbola maro ny tsy faly. Mbola maro no mivintana ny olona. Mbola maro ny manopa. Aty a Frantsa manopa président zany tsy mitena hoe banal fa tsy mampigadra. Tutoyer président aty a Frantsa tsy mampigadra. Mikasy tanana ihany ny tsy azo atao. Sao 4 milliards no entin'ny Emmanuel Macron anarenana, anavoazana, anamboarana projet vaovao any Marseille. Mbola voaopy izy ary mbola lazaina fa incapable. Neny malagasy. Bombo coco. Faly ary tena mitehaka ny malagasy. Nitondrako bombo coco ianareo ho voandalana. Voandalana avy aty a Paris le 4 milliards entina Marseille. Voandalana avy any Madagasikara entina aty a Frantsa. Nitondrako bombo coco ianareo. Oraka zany. Afalianareo zany. Mahazo tsirairay ianareo avy eo miaraka amin'ny CVO plus. Ahoana moa fomba inoanao hoe za tsy nanao vaksiny? Alohan'ny azahoanao visa aty a Frantsa tokoa. Na président ianao na tsy président ianao dia tsy maintsy patte blanche en matière de santé. Na Iandry Rajoelina ny anaranao, na Mialy ny anaranao, na Weah George Weah, na Joe Biden dia tsy maintsy miseho ary fantatra fa nanao vaksiny ianao. Dia nioraka daholo rinandra rehetra. Mampagaga nefa isan'andro izy dia miazakazaka manenjika mijery an'ity TF1. Niezaka ataon'ny fitondram-panjakana frantsay ao anatin'izany hoe fanomezana vaksiny, fanavotana sy fanasovena ny asa aty a Frantsa,
fa mbola voaopa le filoham-pirenena. Miasa mafy le filoham-pirenena na anaty vakansy ary. Mbola voaopa le filoham-pirenena. Lasa izy menakavy mampidira ny haingony rehetrarehetra amin'ny avenue-ny Paris rehetrarehetra iny, 16e arrondissement, misy ny ambasady iny, rehefa avy niantsena tany Anguin Lebain, Ramatoa Jocelyne, député, vidy an'ity akanjo orange. Tokony ho fantatry rehetra fa zany Anguin Lebain zany, c'est une ville très chère. Lafo ny miantsena amin'izany toeran'izany, za tsy teny hoe mitovy amin'ny avenue Montaigne. Fa raha akanjo vidiana 20 € any Saint-Denis no vidinao any Anguin Lebain, satria ny zanako tao daholo niteraka 30 taona mahery mipetraka tao. Fantatro tsara. De vidinao farafahakeliny 150 €. Farafahakeliny zany hoe presque fois 10 fois zany. Lasa izy menakavy nampidera ny Panama sy ny orange sy ny kapa vidiana lafo. Tsisy henatra, tsisy tahotra intsony. Tao aho zao lasa lotika be amin'le pavillon Dauphine. Sara tadirin'le akamako ankiray zay hoe saika tao any feteny anniversaire anay mivady zany mariazinay. Mba andro ray toazato. Mba azonareo an-tsaina hoe ohatrinona par personne raha zany réception avec champagne illimité zany. Il y avait au moins 150 personnes d'invités tao amin'ny toerana io. Minimum atokoko par personne 130 €. Ary mbola miaraka amin'izany caviar zany 165 €. Minimum zany ny vola lany tao anatin'io fanasana olona tao amin'ny pavillon Dauphine io tany amin'ny 30 000 € tany. De mba dinio amin'izany anie ny contribuable malagasy no mandoa an'izany. Zany hoe ianao mpandoa hetra, ianao mpiasam-panjakana mandoa hetra io, mandoa an'izany. Ny vola tokony hiditra any amin'ny ireto taranaka. Io le kamarady anankiray eo amin'ny RMDM zay hoe ho an'ny taranaka. Tsy hoe rehefa RMDM koa de olona ratsy daholo, misy olona tsara ao. Tsy menatsiny izy mety diso lalana. Tsy hoe rehefa mapara akory de olona ratsy foana, misy olona tsara ao. Tahaka an'le rangahy mathématicien, philosophe mathématicien nanao tondresaka iny. Hita tsara mihitsy hoe manana ouverture d'esprit le olona. Ary ananany tsara mihitsy ny sens de autocritique. Manana fanetretena le olona, posé le olona. Hita mihitsy le olona tsy intéressé amina resaka placerie na placerie, fa manana statut social amin'ny tompony izy ary mipetraka tsara. Zany hoe il a vraiment rien à foutre de ce qui peut advenir par rapport amin'ny hoe ministre na ohatran'izany, tsy aminy ny olana. Fa tena hoe mampandroso firenena izy. Misy zany, fa tsy voatery hoe mandeha any amin'ny juste le lalana andehanana. Farafahakeliny 30 000 €. Emmanuel Macron va matory amin'ny hôtel anankiray qui coûte plus de 800 €. Une chambre
Fa ny président frantsay efa voasoratra any amin'ny Voici na any amin'ny Paris matso ary indraindray aza any amin'ny Jeune Afrique mihitsy. André Rajoelina petraka amina salon suite présidentielle aty à Paris, ça ne dérange pas les Malgaches. Du tout. Ny zavatra tenenina raha te miay André. Enjana be, manana goût be André. Enjana be, ary tena manana goût izy. Nefa le André en question io taloha, taty amin'ny sisiny, taty amin'ny arabe taty. Navidy le Lévi-Strauss raha mety, tsy hoe mety fa tsy vitany akory tamin'ny fatrany iray. Tsy budget Ray aman-dreniny akory zany. Fa rehefa tonga teo amin'ny fitondrana izy Menakavy, Lévi-Strauss, Weston, Berluti, Constantin, Cartier, Lacoste, Van Lac, Stefano izy le akamakaray zay. Avy, Renaud Fareta zay, tena manana koa président. Enjana président. Teny le rive, costard, 7 000 euros, Smalto. Tsy haiko ny raha fantan'izany Smalto zany na tsy fa teneniko fotsiny. Mety ho hafany azy. Tsy tenenina anareo hoe misy zavatra mihoatra ny fahendrena, mihoatra ny entendement, fahenao indray no mampirisika azy. Abeko sy le zany tsy président manao an'izany raha vonjy, kiraro mora be zany. Tsy manao an'izany beko sy le zany izy amin'izao. Dia nilazaina fa tsara goût le président ary milamina. Enjana président. Tondratsika any amin'ny fanetretena ve zany rehetra zany, tondratsika any amin'ny fahendrena ve zany rehetra zany? Tsia. Mitondratsika any amin'ny fitsiriritana. Ilay président mieritreritra hoe miparaitre de milay de tsara ny goako, entiko ny kadiakako. Aty a Frantsa limousine Mercedes miainga be no anaovako, no entiko, no mitondra garde du corps, misy ancien légionnaire eto. Fa ny tsy fantany dia miteraka fitsiriritana avy amin'le vahoaka. Jereo tsara anie zato fihetsika nataony rehefa nahita izy an'le Karenjy reharehan'ny Madagasikara hoy izy. Izy Karenjy ohatran'izao izy an'izao. Raha fanjakana na mpitondra fanjakana Allemand zao no teo na Frantsay, dia iny Karenjy iny mihitsy ny tengenany ary nentiny natao promotion naseho vahoaka taty a Frantsa. Fa entin'ny finedinedenana, entin'ny fidedadedahana. Asa raha fantatrareo le grand pas. Izy dia tratrana aretina le tsy mampitombo ary ohatran'ny hoe rapida be ny fahanterana ny vatana an'ity grand pas ty. Fa nomen'Andriamanitra talenta izy
Ary manam-bola faran'izay manam-bola ny grand-pa. Ny vadiny grand-pa dia 10 fois plus noho izy ny volumeny sy ny poahany, pour ne pas dire 20 fois plus. Ary grand-pa rehefa miditra ao anaty tômôbilina, vao mividy Lamborghini SUV izy a, le farany teo dia bataina. Ohatran'ny mahita an'Inga Andry Rajoelina miditra ao anatin'le Mercedes classe S par rapport amin'ny grand-pa hoe tena mba dinihiny hoe miendrika ny Andry Rajoelina ve le classe S miditra ao izy, kely balitika le ry miditra ao. Zany hoe mety mba hafa kokoa no endriny raha ohatra izy hoe Karenjy grand-P zoky le izy, grand-P. Raha hafa ny na Karenjy na andao nga hoe mba misy personnalisena kokoa toy le Jaguar limousine rehefa tena tsy maintsy anao ihany, fa noho ny fidedadedahana tsy fisian'ny fanetretena de mihazakazaka amin'ity hoe Mercedes classe S. Vatana kely, tsy de hoe makaiza ny miditra ao anatin'ity le Cadillac zay karazan'olona 1m90, 100 kilo no miditra ao anatin'izy ireny. De noho ny fidedadedahana, zavatra tsy manendrika ny tena no ekekarana. Nisy fotoana nifanaina tamin'ny Andriamatoa Rajaonary Mampianina mivady, izahay mivady koa zany. De nanontany ahako amin'ny mampanao gazety ny tena moa dia ilaina foana ny information sy ny renseignement, fa ny fotoana mahana azy no miandry amin'ny fotoana mamety azy, de androany fotoana mamety azy. Hono aho tompoko a, izahay mpinamana, aleo fantatrareo aloha zany, mahampinamana anay no ny fampiakamanay no alohan'ny politika, fa rehefa nitondra izy de nampidinindry reto mpanao politika sadasada ry Nicolina be zany sy ireo olona minisitra teo akaikiny teo tamin'izany andro. Fa ny fampiakama moa de fampiakama foana, fa mpandray tanana ny zoera efa vita iny. De nanontany aho hoe hono aho tompoko, fombako amin'ny manaja, ahoana moa nanaovako elahy ny Andriamatoa Rajaonary Mampianina sady efa lehibe izy no efa filoham-pirenena ihany koa. Hono aho tompoko a, fa maninona ianao tsy miteny mihitsy. De sady mikapokapohana ohatran'izao ny soroko. De ampiseho izy zany hoe tena en toute amitié. De nivazivaziny aloha hoe fa inona no tiako inona no tokony teneniko ozy izy. De rehefa izay mpanao gazety manko nitratra an'izay hoe manontany zay de zay indray no anontaniana, de efa déstabilisé zay am'izay satria ny antony de zao, izahay efa manantena miandry valiny hoe zao mety ho valiny. De miverina taty amiko le fanontaniana de hoy izy hoe fa inona moa no tokony teneniko ozy izy. De navaliko azy hoe tsy miala eo amin'ny soroko ao anie ny adidy amin'ny firenena sy ny sandrinao ary ny lamosina e. Eta mavesatra ho anao ary anisan'ny efa nifidian'Andriamanitra amin'izany ianao a. Tokony hiteny ianao a. De ampahendrena ny navaliny ahy. Hoy izy tamiko hoe misy mpitondra aho a. Ary ny zavatra tena tsy tiako indrindra ozy a, raha hiteny aho
ohatrany mandatsy an'ilay malagasy. Maro izy ny malagasy mahatsiaro ahy amin'izao fotoan'izao hoe izao na izao na izao. Ilaina ozy ny mangina satria makarary ny olona raha hiteny amin'izao fotoan'izao satria mba ny soa kely ozy izy. Zay mihitsy nataony ny soa kely, tena kely ozy izy nataoko amin'ny malagasy. Fa nahalatsaka ny ranomasoko ozy ny enta-mavesatra nampitondrana. Tsy valifaty zany ozy fa ny tsy azon'ny malagasy tamin'izany tomany iny de nitondram-bavaka ny malagasy ray manontolo tsy vaky volo na de narary tampoka aza ny ompa sy ny vatapaty nentina teny an-dalambe amin'ny anarako. Tsy misy tokony ho tenenina ozy raha avy amin'ny hery rajonarymampianina fa manjary mandatsa ary tsy fombako loatra, tsy mba nitazaina tamin'izany atao hoe valifaty izahay menakavo ozy izy. Tsy nahateny aho fa inona moa no lazaiko mihoatra an'izay, saotra tompoko de nitsikitsiky madamo voany, nitsikitsiky izy tamin'izay de angamba ozy tany hoe sambany nga Fleury tsy nahateny. Ary tena marina amin'ny resaka ohatran'izany, amin'ny niveau ohatran'izany de ilaina mifanaja. De najaiko ny heviny de androany izy vao zaraiko aminareo hoe izay ny teniny ary zay no mahatonga azy mangina io, de tokony hieritseritra isika rehetra hoe tamin'izany andro manko tena tsy afeniko hoe ary tia ny tena hitako tamin'izany fotoana izany hoe tena namafy an'Andriamatoa Ratsiraka Didier. Rehefa ny ray aman-dreny Ratsiraka Didier no tsy miteny, mivarahotsana ny mpanao politika malagasy, indrindrindrindra fa rehefa tsy eo amin'ny fitondrana izy. Rehefa tsy miteny zay izy mandritry ny telo volana, efa-bolana, enim-bolana, valo volana, miasa saina ny mpanao politika malagasy ary manontany hoe fa inona ny tena moa teo akaikiny dia marina manontany hoe fa inona ny tena mahatonga ny baina tsy miteny, fa inona ny tena mahatonga ny deba tsy miteny. De zao ny zavatra teneniko anareo, ny olona mahatsapa hoe le silence est souvent en politique l'arme absolue. Ny ainako zany ka tsapako voatery manao an'ity gesticulation rehetrarehetra ity ny opposition na ny fitondrana tamin'izany andro any, miezaka ampiteny an'nga Ratsiraka, ny ray aman-dreny Ratsiraka Didier. Fa zao kosa rehefa hiteny ianao dia tadidio, rehefa tonga le hoe éclosion hivoaka amin'izay ianao hiteny. Fa raha amin'izay fotoan'izay ianao tsy misurprendre ny olona, tsy micréer dynamique gagnante ny zavatra teneninao, de eo no mampiavaka ny Ratsiraka, possible mampiavaka an'Andriamatoa i Rajonarymampianina amin'ny mpanao politika hafa, satria la politique est l'art de surprendre. Si jamais vous n'avez point surpris de votre vie, ne faites pas de la politique. Citation Fleury Rakotomala. Davantage.
Samaginaza, Nimimani Jesús Babana, Madusu, Nimimani Jesús Babana, Nanadi Missimi Pamiliana Sti, Ifena Kumila Maeri, Madesia, Ifena Kumila Maeri, Adema Madua Samaginaza, Nimimani Jesús Babana, Madusu, Nimimani Jesús Babana, Kanati Missimi Pamiliana Sti, Ifena Kumila Maeri, Madesia, Ifena Kumila Maeri, Nimimani Jesús Christi, O Matuki, Se sono adela una letanzu, Adia fumare famati masas, Ya tuta nos amanza nyamuru, Aingani alambidabu, Asati, Se sono adela una letanzu, Adia fumare famati masas, Ya tuta nos amanza nyamuru, Aingani alambidabu. Tudo já dei a jariti, já te manda o nansulani. Matuja, famana na litu tisoti. Raisi me fala sanyanu lalanga, alamu tafutira na uwa. Janusu, tuera ni tunini fana. Tudo já dei a jariti, já te manda o nansulani. Matuja, famana na litu tisoti. Raisi me fala sanyanu lalanga, alamu tafutira na uwa. Janusu, tuera ni tunini fana. Nimimani Jesús Christi, O Matuki, Se sono adela una letanzu, Adia fumare famati masas, Ya tuta nos amanza nyamuru, Aingani alambidabu, Asati, Se sono adela una letanzu, Adia fumare famati masas, Ya tuta nos amanza nyamuru, Aingani alambidabu. Ja. Resaka momba ny fodiany Andry Rajoelina, Andriamatoa Andry Rajoelina any tany Madagasikara tsika. Fa misy zavatra aloha ampianariko anareo kely zany, mba ahafahanareo mahazo ny zavatra teneniko eto. Rehefa manao an'itony journalisme d'investigation an'itony ka manao formation zany amin'ny resaka investigation. Ny investigation dia tsy hoe fitsongona dia fotsiny, fa fahaizana manadiady ny taratasy tonga am-pelatanana ao. Azafady, ny olona miresaka aminao ka ahafahanao matsapa hoe mandainga ity olona ity na milaza marina ity olona ity.
Ny tena mba anisany hoe nazahoako observation tsara zany de ato amin'ny fahaizana manadiady olona. Satria ianao zany rehefa any amin'ny faraparan'ny parcours-nao any dia misy tena hoe cas réel zany amaha journaliste anao dia matetika cas réel na mpanao politika no anaovanao analyzy en vue na ahafahanao mitsongo ny zavatra incohérent na mensonge na manipulation ataon'ny ilay mpanao politika. De fomba anankiroa ny fisehoan'izay karazana examen zay na izay fianarana zay de hoe ao aloha amin'ny alalan'ny gestuelle fotsiny, zany hoe tsisy feo ilay reportage no anaovanao analyzy. Meny eo amin'ny raha ohatra hoe kabary 10 minitra zany dia meny eo amin'ny atsasakadiny eo anao manadiady azy fa omeny anao daholo zany ny teknika rehetra mandritra ny enim-bolana mahery ianarana ahafahanao malala hoe sy mahatsapa hoe mandainga na de tsisy feo ara fa amin'ny alalan'ny fihetsika fotsiny io olona io. Zay zany anankiray aloha zany hoe ato amin'le gestuelle zany. Faharoa ato amin'ilay zavatra teneniny. Tsy hitondrantsika menakavy any amin'le gestuelle fa hitondrantsika menakavy any amin'le zavatra tenenina. Ny cas André Rajoelina no resahantsika menakavy zany. Zao asoriko mihitsy aloha ty solomasoko ty mba ahitanareo ny masoko. Fa asa raha tadidinareo no hoe la femme à lunettes, femme à quéquette. Ity solomaso ity dia matetika fanafenana lainga. Rehefa izy no taloha izay le hoe femme à lunettes zay de efa samy mahafantatra daholo hoe quéquette io fa tsy voatery systématika kosa aloha. Trakefa-piainana zay misy dikan'izay matoa mivoaka. Fa ny olona manao solomaso zany de mieritseritra. Tandremo misy ny olona manao solomaso par nécessité noho ny fahasalamana. Masoko zao fa tsy de mahita firy raha ohatra soratra kely raha tsy eo ty solomaso ty ny améliorer ny visuako zany ty na ny lecturako. Fa maro ny olona tsy mahatsapa ary tsy mahita ny laingan'ny olona manao solomaso. Fa rehefa tsy manao solomaso izy dia mora hita ary maro koa ny olona manana don naturel an'izay fa tsy voatery hoe nianatra loatra akory. Pour le cas exceptionnel d'Andriamatoa Andry Rajoelina dia tsy arma ao anatin'ny fandendihana ny fanaovan'i Andry Rajoelina solomaso. Fa izao tena vao maika démentir ny lainga rehetra ataon'ny Andry Rajoelina ny solomaso.
ohatra rehefa Andry Rajoelina no anaty interview ka miajuste ny solomaso ohatran'izao, andainga izy zay. Ao anatina kritera anankiray zay amin'ny resaka analyse gestion. Ny solomasonao tokoa dia efa voarefy tsara, hipetraka tsara, indrindrindrindra fa hoe président zany hoe tena ajuste tsara fa tsisy antony tokony hametrahana azy eto satria inona ny antony hanamboarana azy eto satria inona ny antony somary tara kely le cerveau hoe inona ny lainga tokony hapetraka amin'izany fiky zany dia ampiasaina le tanana na ity tanana ity. Raha izay matetika izy manao an'izay. Faharoa, mitikodina be ohatran'izao ny masony ary hitanao tsara rehefa andainga izy zay. Zay fotsiny zany anankiroa. Fa izao amin'ny resaka momba ny fanadihadiana, indrindrindrindra ny mpangalatra na ny kriminel dia zavatra anankiray nitovizan'ny kriminel rehetrarehetra na ny mpangalatra na ny mpamono olona rehetra dia milaza ny zavatra tsy anontaniana. Matetika izy ireny dia tsy anontaniana akory dia miteny hoe fa ianona no tena miady amin'ny olona raha ohatra zany nisy olona mivonona dia ianona aloha famaly taminy fakomaly hitany rehetrarehetra mihitsy niady fandripaka tamin'ny bara tao ka mety iny angamba ny namono azy. Ny fanontaniana amin'io hoe ahoana ny alibi anao, taiza ianao tamin'ny oro io fa fantatra fa maty tamin'ny 7 hariva ity olona ity. Dia mamaly an'izay izy phrase 2-3 dia alefany any amin'ny fausse piste ny enquêteur. Mazava ho azy ny enquêteur tsy négligé an'iny piste iny fa ny enquêteur manana traikefa tonga dia misoupçonné hoe ianao any an-tsaina eny fa anjarany fotsiny matérialisé ny preuve rehetra fa ianao no namono an'iny. Iady eo teneniko anareo zany nareo mpijery sinema io mba handramana hoe zay raha vao misy miteny ao anatin'le film hoe izy anie nanao an'izao, ianona tsy tia azy, ianona koa tsy tia azy, iny zay no namono. À 99% ça ne rate jamais. Dia iny tsy itiavan'ny olona mandeha mijery sinema miaraka amiko. Fa vao manomboka 10 minutes le sinema, le film dia efa fantatro ny fiafarany dia miesona fotsiny aho. Dia dégoûté-ny olona miaraka amiko hoe tsy io indray fa marina le izy. Satria izay le izy. Nianarany tena le izy. Dia dikan'izay any amin'ireny film ireny misy psychologie apetraka tsara, misy filozofia apetraka tsara, fa ny film ratsy indrindra dia matetika tsisy lohany, tsisy vodiny. Ohatran'ny film Cantona jereny amaly zay, dérapage. Ray minitra eo izy misy cravaty, ray minitra eo izy tsisy cravaty, nefa même séquence. Mila mijery mahay mandinika détail ohatran'izany zany tsika. Fa tsy voatery hoe hanananareo le izy fa zaraiko aminareo zany. Dia nandrasana tamin'ny zany hoe nandrasana tamin'ity olona nanaovana ankety nilazany ny alibiany. Ny nandrasana tamin'ny Andry Rajoelina dia nilazany voan-dalana. Inona ny vokatry ny zavatra nandehanany taty a Frantsa. Efa nolazaiko nareo hoe misy tantara zay ny teneniko taminareo ary nivoaka tamin'ny 2 izy io. Hoe rehefa nikritika ny Vladimir Poutine nga Sarkozy dia navela ny teny, navela ny teny. Dia hozy izy mantsy nga Sarkozy hoe vita ve sady nifixeny tsara d'un regard fort et profond. Nanomboka ny tremble nga Sarkozy amin'izay. Nanomboka fanina ohatry ny akovoakapoka. Vita hozy izy. Eritreretra filoham-pirenena anao tratra an'izany. L'art de déstabiliser koa zay, l'art de déstabilisation.
Fan le ry hoe inona raha tiany le ry tenena vita ozy de oui inga Poutine tu vois ton pays est comme ça ozy izy mon pays est grand comme ça pour un rien je t'écrase t'es fini en plus tu viens d'être élu soigne d'abord ton élection ozy après tu viens me voir fan Sarkozy voaka tao am'le pièce ohatran'ireny hoe sotro toko reny 10 minitra fotsiny ny Andry Rajoelina adiny ray fasafasy tao izy zay ny teneniny de nao ve de ino ve anao na de ray minitra kely ohatran'iny ary araky ny tenin'le Rajoelina ary mampianina filoham-pirenena teo aloha fa i Andry Rajoelina de avita tenir teta ny gars Emmanuel Macron qui bande quelle classe de première niveau ny ray ENA HEC n'inona sy ny karazany teny anglisy ray raha tsy azon'ny Rajoelina hitantsika public zany dame zany fa dictionnaire hafa indray hono zany izy ny tsy mahay ao tsy hainy akory ny dikany dame dame maloha no izy dame koa nanonany Ravalo azy de ino ve anao teny fasafasy zay de tsisy ministra tao tsy zany ny no andrasana amin'ny Rajoelina e tsy fitenenany hoe fasafasy zay tao fa inona ny cause tao tanao zay l'art le fait d'apercevoir hoe mensonge zany hoe iny le zavatra teneniny iny zany ohatran'ny teteny izy hoe j'ai pu tenir tête Emmanuel Macron mensonge ny andrasana aminy de hoe inona ny cause tao inona ny resaka tao ohatran'ilay anaovana ankety hoe ahoana ny alibianao le olona niady tam'le olona ndray ny tantarainy tsy manana alibi zany izy tsy manana zavatra ho tantaraina zany Andry Rajoelina fa raha ho tantarainy Andry Rajoelina ny zavatra miseho tao de tsy maintsy avoaka ny gazety de ataony Emmanuel Macron mihinany tady kiraro indray izy rehefa avy eo izay nafahanao malala hoe le vassal le soumis et le maître et son maître zao fotsiny point anankiray zay tacite automatique zay tsy mila resahana akory fa fantatry Andry Rajoelina tsara de hoe raha miteny Emmanuel Macron hoe et ton argent t'es bien en France tapina ny daomy on peut le divulguer tapina ny daomy donc zany tsisy ady hevitra possible zany tao fa nametraka tsara ny filoham-pirenena frantsay hoe izao no fitondrantena izao no tokony atao izao no tokony zao afatrafatra amam-polony ary napetraka tsara satria ty olona ty koa rehefa tena sepotra amin'ny zavatra anankiray tsy azony intsony badelina amin'ny zavatra anankiray tsy azony intsony ny teny frantsay et c'est vrai zay no natonga an'le fivoahan'le la verdict rehefa tena tratra amin'ny pression Andry Rajoelina de mivoaka ny la verdict le verdict ny tiako tenenina eto la traductation ozy izy entre Arfidy sy izy teo enikadra zay amelany Andry Rajoelina izy eo septembre ozy le ankiray rehefa mivoaka ny pression badelina izy tsisy zavatra azony ilaina zany ny adin'ray ametrahana tsara hoe zao ary zay no natonga ny voalohany indrindra hoe za tsy azo lafikafikana intsony tsy mivoaka ny tapis rouge za tsy azo lafikafikana intsony tonga de alohan'ny fivoriana lazao ny vahoaka ny zavatra ho resahantsika mitsana la preuve rehefa mivoaka teo ny zavatra tena fanao indrindra de misy conférence de presse takany natao le tamin'ny voalohany iny fa nelany Andry Rajoelina pas on lui a interdit surasura kokoa an'izay hoe raha manao conférence de presse ianao sao mivilana indray parce que la presse française le média français n'aura pas pitié de toi jeune homme
Tu rentres à Madagascar, tu dis ce que tu dois dire. Tsy azony atao zany mamoaka an'le zavatra tokony resahana atao. Tonga ny Madagasikara amin'izay izy, eo tsara ny mpanao gazety sy ny karazany, nanantena amin'ny mpanao gazety rehetrarehetra, nanantena amin'ny malagasy rehetra hoe inona ara ny voandalana ankoatra ny bombo koko nentin'ny Andry Rajoelina. Mety possible nitondra ny 8 reny ngamba amin'ny malagasy hoe mahazo 8 tsirairay avy nareo. Zany manko ny période aty. Ary zany ny sakafo hoe tsara amin'izao fotoana izao, 8 na escargot. Fa tsy bombo koko. 8 nandrasana tamin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina, na hoe chocolat, na hoe fraise, na hoe cerise, na kiwi, na raisin lingeda be reny. Inona ny zavatra nataony Andry Rajoelina? Asa izy niala vokona tamin'ilay foty. Satria tsisy lazainy izy. Nahazo afatra ny natongavany taty. Nieritseritra izy hoe zao andahatra be ohatran'izao. Tsisy lazainy izy. Tsy afaky niteny akory izy na de moquer ohatran'iny ara momba ny Île Zépare, satria efa nitapahan'ny olona hoe co-gestion. Tout en étant anay. Nefa nidedadedaka hoe amin'izao vitanay ary azontsika ny Île Zépare. Tsika malagasy neny azony Andry Rajoelina fitany. Ary tena fitany amin'ny ariary 5 mihitsy tsika. Izay mahatonga nahasarotiny hoe andraso meko anareo le fomba fahalalana fatranondainga le olona. Zavatra fa nandrasana, zavatra fa nalazainy. Ary indrindrindrindra fa rehefa le mamaly izy hoe zavatra kely fotsiny valiny amin'ny anareo, de hoy izy toizany amin'ilay fa hitanareo, fa hitanao, de misaoty amina sujet hafa izy, tranondainga izy zay. Tranondainga izy zay, le zavatra nolazainy taminao teo aloha teo, lainga zay. Avy amina fait spontané manko ho an'ny tranondainga, zany hoe par le temps le tenenako amin'le spontanéité eto, tena voafetra zany mba tsy ahafahana mahatratra an'le gestuelle. Ianao manko rehefa mandainga zany amin'ny zavatra ohatran'ireny, de tsy maintsy misy fihetsika foana miaraka amin'ny gestuelle ny lainga. La parole est liée par rapport au geste. C'est-à-dire les gestuelles ao anatin'ny lainga de miseho miaraka sy ny zavatra tenenina. De misy ara tena olona mihitsy hoe milalao tanana ohatran'izao izy de variana any amin'le tanana lolaovina ianao na ataony ohatran'izao na tsy haiko ohatran'izany a, de variana any ianao de tsy heninao akory le tenenina hoe nifikain'le riny hoe za teo. Misy le olona manao ohatran'izao reny, be de be tahaka ny Sarkozy zao de zany ny azy. Ohatran'izao rehefa manao an'izao zay Sarkozy, ho avy zay ny lainga. Ary rarakopana io. Pour vous dire hoe tsisy ninona tantarainy Andry Rajoelina fa ny lainga no nafafy. De zao. Zara raha nisy an'iny kany football na ny CAF iny. Zany hoe ny voandalana ny nandrasana ny football ny valiny, ny football no nentin'ny Andry Rajoelina voandalana. Fa nga tsisy premier ministre teto amin'ny firenena afaka s'occuper an'iny problème iny. Zay ny teneniko hoe ty premier ministre ty tena tsy aninona mihitsy. Tsisy antony akory ilana an'iny premier ministre io. Fa saingy zao io premier ministre io no mitana ny secret-ny Andry Rajoelina rehetra tamin'iny élection iny. De raha marina koa fa miady sy mamyravatomanga, de tsy hosahan'ny Andry Rajoelina mihitsy ny hikitika ny premier ministre io, satria olon'ny Andriamatoa mamyravatomanga io. Fa izao, rehefa nahazo courage avy aty io izy, de vitany amin'izay ny hikitika ny premier ministre io, satria izay le fatongavany avy aty zay, nentin'ny gesta,
tia ny ampitaina ny dikan'le hoe nyresaka ataony hoe zero lahy fasafasy tao tsisy ministra tao hoe de teteny aminao izy hoe baolina ny relation baolina ny entente ary nylay mifandray tsara zay mitsamy am'izao adressé any amin'ny olona mpanao politika destiné any amin'ny mpanao politika vendrana izay frappe zay zany hoe any Andrimamy Ravatomanga zany any amin'ny Ravalomanana zany hoe l'entente entre moi et Emmanuel Macron est bonne l'amitié est super fa ny olona may manao manadiady takany hoe investigateur ampanetretena toko de sahako milaza eto fa nahazo ny verbe avoi nahazo ny verbe sy ny hoe baiko sy fametrahana amin'ny plasy ny tokony atao amin'ny fitondratena amin'ny relation franco-malgache Andriamatoa Andry Rajoelina tao ka raha hiteny izy hoe nahazo tro-drano a momba ny hoe za ilatsaka laingy mensonge raha hiteny izy hoe afaka mifanatry tava tsara zay nytenenina hoe j'étais à la hauteur je pouvais tenir tête amin'ny Andriamatoa Emmanuel Macron c'est faux archi faux et complètement faux il a été tout simplement là présent et avait reçu les instructions par rapport à ses comportements de lunatique tapitapika hoe zay mivadika satria zay de bandy tsisy zavatra ho tantaraina izy zany raha ianao ve no avy be tao hatrany tao olona 50 taona no be de avy ao ambadika ao hoe tena foana ny teniko azy tamin'ny ministra tao le milama lesy nefa ianao vao frappe be tenao ve nde tantara tena ohatry hoe adiny ray ny ty rano tao hoe ary lahy nefa toatra mivoaka voatra ny tsemboka be lama lesy lahy koa lesy adiny ray ny ty rano tao hoe lama lesy fe lahy koa lesy ty un présidente zay voaka voatra tsy miteny mihitsy tonga de anina tomobily papapa laissez-moi seul d'abord pendant un moment nahazo izy zay la preuve tsisy ninona tantaraina aminao izy fa any amin'ny TV5 presy ianao no mahita avy eo hoe malgré ny Wendklins sy ny Salaoins sy ny gesta teknika atao tsy ny convaincre ny frantsay na ny investisseur frantsay no any Madagasikara azadiny fa média officiel reny média d'état reny d'où vient l'instruction pour écrire un titre pareil ça vient pas de Fleury même s'il a été appelé il n'a pas ce pouvoir-là fa Fleury de afaka miteny à travers un élément d'investigation ampelantanany fa nina ny tady kirarony le filoham-pirenena malagasy de zao ndray idika izy amin'ny zavatra tena hoe iditra amin'ny pataloha tery que j'appelle ce chapitre-là ouais les défis ridicules de Andry Rajoelina il y a 2 ans de cela il nous avait dit oui au bout d'un an voici Niels Epars il a défié la France en la personne d'Emmanuel Macron qui l'a envoyé paître ici c'est la France premier défi ridicule on a vu on a vécu et on continue de voir actuellement qu'est-ce qu'il a comme défi il défie les membres de la Fédération malgache du foot, la CAF, par ricochet le FIFA, ou sinon la FIFA. Afahanao mandanja ary mandanjalanja fa tsy fantatra Rajoelina mihitsy zany hoe institution anankiray manokana hoe ary tsy ananana influence politique zany CAF zany fa tao anatin'izay le ridicule zay no miboridana tanteraka satria tsy azony latokalo ana io terrain io fa tsitrany lahy io any fédération na any commune io
volan'ny CAF no finanse an'io. Nefa la idedadedaka itokana an'io. Naseho an'ny olona tsara fa tsy an'lahy io. Sy izany no miteny lahy fa ry zalany amin'ny CAF. Satria amin'ny CAF, zany André Rajoelina dia bandy kely midedadedaka. Bandy kely. Vous avez vu le regard d'Emmanuel Macron pendant qu'il a fait son discours, André Rajoelina. Le regard d'Emmanuel Macron pendant que André Rajoelina faisait son discours. Vous avez vu? À un moment, le président français, on a vu dans ses yeux, si vous avez cette sensibilité d'apercevoir les faits et gestes de l'autre. Il avait envie de ricaner, de rigoler. Il était sur le point de rigoler. Non. Huis clos, de huis clos. Menace. C'est l'art du faible, la technique. C'est une technique faible. T'as une brave, c'est une menace. Ma kanesa tira sai. Le raha izay. Hitanareo! Fa inona ny zavatra mety ho vitanao ka azonao atao amin'izany atao personnel ny CAF zany e. Tafiditra ao anatin'izany atao hoe ratsa mandraika ny CAF manko zany fédération zany. Boribory kely e. Sao dia mitapitapy e. Sao dia mitapitapy ozy tanibe ny Savonimerina zay. Sakaletaka ny tapitapy ozy tanibe zay. Savonimerina io. E la sakaletaka nefa ny tapitapy. Teza manala ny raha olona tsy vitan'ny lahy. Satria tsy pouvoir ny lahy. Dia CAF ny langalangany lahy hoe personnel amin'ny fédération lingilinginy lahy hoe haiko daholo ny anareo reo e. Orbaina. Orzany rea. Rehefa tsisy cause ve lahy? Rehefa tsisy cause ve ianao miala avaty a Frantsa? Dia lasa ianao miala vokiny amin'ny mpiara-miasa amin'ny président ny fédération ny football. Satria ianao tsisy cause miala aty dia menatra sady afa-baraka an'ilay malagasy ianao fa tsy afaka manome anazy akory. Bombo coco taka an'ilay telonjato tarivo hoe ndana mijery baolina dia variana mijery baolina indray dia adinony vidiny efitra lafo amin'ny firenena. Taka ny tenin'ny arbitre hoe lafo ny saotin-dirana mpianatra. Miakatra ny vidim-piainana. Dia davy prévena bombo coco ohatran'ilay taty a Frantsa zany ilay malagasy hoe ndana teza satria tsisy ny fijerena baolina. En fait, cinéma fotsiny io. Izy afaka mijery amin'ny Canal Plus na ohatran'izany. Afaka mitsaitsaika miditra ao Mahamasina izy. Amin'ny maha-filoham-pirenena azy. Fa afa-baraka amin'ilay vahoaka tanteraka izy hoe tena tsy anino ty bandy ty. Makany Frantsa izy tsisy vaovao fantatra. Mais ny olona 240 millions dia ny olona mideside hoe zao nanaovana an'io zao nanaovana an'io zao nanaovana an'io Adiny iray izy niraisin'ilay filoham-pirenena tao. Tsisy cause, tsisy zavatra miampita. Fa lazainy fotsiny zao. Zany ve dia vaovao e. Ça veut dire information. Comment va-t-on exploiter ça journalistiquement parlant? J'ai pu tenir tête le président français pendant 1 heure de temps. Bien évidemment que vous avez votre tête sur votre épaule. Vos épaules. Mais la question n'est pas là, cher ami. Non. Qu'est-ce qui a été le sujet sur la table? Qu'est-ce qui a été, du moins, les sujets qui ont été discutés, négociés? Tu as pu avoir
les îles éparses pour nous, malgaches, que Nini. T'as rien à dire, tu peux rien dire, tu peux rien nous dire. Pourquoi? Parce que ça t'engage à un chemin caillouteux, accidenté. Satria raha médaladalo indray anao dia tapaka ny tongotra ao. Ho avy indray ny coup d'état. Mais je suis sûr que l'extradition des 2 officiers supérieurs français ont été discutées lors de cette visite. J'en suis certain. L'extradition après jugement rapide. D'une vitesse d'une vitesse grand V. Moralité. Rehefa tsy aninona ry Andry Rajoelina dia tsotra be mialala izy. Fa ho avy anie, za tena miteny ho tsy maintsy misy olona enjana de manière spontanée. Tsangana eo na ny teo aloha no miverina. Fa za ny teny anao ry Andry Rajoelina. C'est pas une menace, mais c'est un constat. Azonao tsara fa za efa niteny hoe za tsy intéressé. Donc zany tsy menace nefa constat. Fa à partir du moment mivrika kely iny de mandeha eo. Nareo mianakavy ary nefa miady an-trano. Faut-il reconnaître an'izany anie olon-dinina, raha olon-dinina. Oui. Mandram-piaona daholo tompoko. Samby ho tahian'Andriamanitra isika mianakavy. Ny sira zay tato ny fidiko ifampizarana amintsika. Tiako ianao fa tsy anjara ozy izy DJ Morsidi Dahoare. Mba tiako ary ianao ry Andry Rajoelina tsy anjaranao i review. Mandram-piaona tompoko. Veriteri sanazo caresse, ni baba nanga minha promessa. Hainao manala stress, efa tsisy control. Fitiavatsika hitako mandeha mafy, vao miemby retrograde. Soyady ambady za, akory ataoko vaiave, mijaly saigny zao. Ino eky ataoko magnangy, za fa manambady nefa anao tsy foibo. Akory ataoko vaiave, somariaka zao. Ino eky ataoko magnangy, za fa manambady nefa anao tsy foibo. Tiako anao fa tsy anjary, tiako anao fa tsy anjary, tiako anao fa tsy anjary, tiako anao fa tsy anjary. Tsy sanatry anao mpameno-banga, sakaminao lagnitry manga. Voatery ajano ny zava-mitranga, za efa misy olo mitondra zany sanga. Za tsy hagnano fiaviany dalo, oh yeah. Porque ny antsika mba tsy aviany malo. Amin'ny mara, akory ataoko vaiave, mijaly saigny zao. Ino eky ataoko magnangy, za fa manambady nefa anao tsy foibo. Akory ataoko vaiave, somariaka zao. Ino eky
ataoko magnangeza fa manambady nefanao tsy foebo tiako anao fa tsy anjary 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 Sawa sawa arriva tiako anao fa tsy anjary tiako anao fa tsy anjara tiako anao fa tsy anjary satsy tafiralama tiako azafady kely a misy zavatra tiako lazaina hoe zao a raha miteny manko misy olona miteny zany hoe tsy voahongany laly sy ho fleuria tena marina zany tena marina zany hoe tsy voahongany fleurir koto malala i Andry Rajoelina fa ny vahoaka mavita manongana ny Andry Rajoelina inona ny antony tadidio tsara fa tamin'ny andro ny Andriamatoa Ratsiraka tamin'ny 92 dia nanonga ny toe-karena malagasy. Tamin'ny andro ny Andriamatoa Ravalomanana 2009 nanonga ny toe-karena malagasy. Voahonga amin'ny malagasy ary nahonga amin'ny malagasy izy mianaka amin'ny rahalahy reo. Tamin'ny andro natongavany Hery Rajaonarymampianina teo amin'ny fitondrana negatifa ny ekonomia nanonga ny toe-karena nasorony malagasy any Andriamatoa Hery Rajaonarymampianina. Dia mieritreritra ve nareo hoe isy malagasy idéfendre ny indéfendable? Ny défendable ary ny totony. Fa ary anaty lavaka manitrokitroka ary misy amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Zany teny ianao. Fa vao misy hetsika kely maherihery vaika eo vaky balina io fitondrana io. Maro amin'ireo mpitondra ireo ny tonga dia démissionna ary anatevin-darana ny vahoaka eny an-dalambe. Taddio izay teniko izay. Anatevin-darana ny malagasy, anatevin-darana ny vahoaka eny an-dalambe. Na io premier ministre sarotra aminao io aza manalaza. Taddio izay. Autohéros. Achetez votre voiture d'occasion facilement en ligne. Autohéros livre gratuitement. Eny basisa kely ity. Eny basisa kely.
Izy io dia watolotra amin'ny kamarady akama any Madagasikara izay somary tsy salama izy amin'izao fotoana izao. Bon courage lesy bainina fa andao mandrapiona.
Rolara Elson no nanao izany io zany ary Fanira Elson sy Niangolan'ny Merina tamin'ny 1968 angah izany. Tena anisan'ny hira malagasy tsara zany ary ankafiziko tanteraka. Mety ho gaga nareo raha miteny aho hoe tian'i Rolara Elson, Bar John sy ny karazany. Tia Bruno koa tiako ihany koa ny Jakatina, Big MG, Rijad, Morsidi. Mandram-pianatoko, veloma daholo.